Mbola tsara ho jiaby. Mbola tsara. Mbola tsara. Et déjà, bonne fête à toutes les mamans, hein. Bonne fête des mères. Mama io important amitsika io. Tegna important mama io amitsika. Mama volamena. Donc, bonne fête à toutes les mamans. Justement, en parlant de maman, misy raha tiavianay satria mampalahelo zay loatra raha ty. Raha ty mitouché zay, touché anareo koa. C'est pour ça que on a fait la vidéo. Tsy fombanay mamaly olo karaha io satria misy fomba nampianarigny zay. Surtout mikasiky magnangy. Zay tsy miady maly amy magnangy satria igny fomba nampianarigny zay. Mais quand c'est trop, c'est trop. Mais justement, en parlant de mama, za naregny koragnan'ny Madame Beriziky mikoragna mamako ndraiky projet ataonay ty. Ke zay maregny raha maro. Misy raha maro mampalahelo zay. Anao mivolagna anao mahay fomba gasy fa misy raha mila respectegna pendant un certain temps. Vidéo ty hitanay anao mikoragna mamanay, mikoragna raha mikasiky projet ataonay miaraka amin'ny association Nini Donia io. Ça fait zay zanany normal mba angala parole. Anao tsy membre amin'ny association nay. Anao tsy miaraka amin'ny groupe nay. Marina. Anao tsy eo. Aza atao raha mampa tsy fankahazo olo. Anao koa misy problème, volagna aminay. Za mangataka hely aminao, Madame Beriziky. Ambla adosoa agnatin'ny vavanao agnaran'ny mamako. Anao ka amin'ny volagna ambla mireposer izy en paix. Maro olo malahelo satria mitouché reo raha io. Zay tsy tokony hamaly fa c'est trop loatra. Odiko ndraiky. Zay ni-créé association ty, zay zanany tsendriky. Évidemment, olo aroe tsy mahavita raha maro. Olo mitambatra fo vita raha maro, madame. Dikan'izegny zay nahita olo capable. Décisionnay. Anao koa tsy d'accord, madame, ke ino raha volaniko aminao? Asanao fahatelo zanakan'iny tsy haiko volaniko aminao, madame. Est-ce que hainao mission namezan'ny mamanay zay? Tsy hainao aby zegny. Tsara ny volagna mamanao za, madame. Ajà mamako. Ajà izy. Izy tsara ny volagna agnarananao fekiny. Anao tsary hitako fekiny anao tamin'ny liste de registre tagny. Tsary hitako fekiny anao. Donc, continuez la vie nao, madame. Zay tsy mivolagna aminao, zay tsy mivolagna anareo. Tsy fombako volaniko, tegna tsy fombako. Aza ataonao profite ny fatin'ny mamako za. Zay, tegna fady zahay. Tsy mety aminay zegny. Les décisions d'écarter les deux musiciens lafo taminay. Satria on a essayé de parler avec eux, de discuter avec eux, mais ils voulaient rien entendre. Tamin'izy mbola velogno, fa igny edy fombandreo, izy ka izy nandeha. Zay nangala olo vaovao, te hagnano raha mitriky amin'ny valeranay. Rô sady rô musicien efa navy niaraka nisoma taminazy rô musicien vaovao zao ty. Vitandreo asa io tsara. Maro musicien nandalo tan-tragnonay tao. Tsy voakonty. Tsy voakonty. Tsy voakonty. Fa olo rô telo fo hainao. Zay mika volaniko anao, anao tia hay fa anao tsy mahay. Donc anao koa tia hay raha mikasiky ny donia, zay zanany aty antania. Anao nivolagna tamin'izy mbola velogna anareo tsy hita. Anao tsy mahay raha fa tanana hay volaniko. Mbola miconfirmer raha volaniko ny fo zegny. Zegny zay zanany nandeha tagny. Zay magnampy izy resaka financièrement na magnamia izy force parce que tsy mila adigna izy tamy prison tamizay. Fa raha io fo zay manana vie privée nay tsy andeha tsy ataonay amin'ny public. Eh, Madame Berizika, anao matahia tamizegny, tamizy tamy prison tao. Tahia anao, madame. Tamin'izy vao nandeha fo anao regninay. Donc aza atao karaha zegny. Aza atao karaha zegny zay azafady, Madame Beriziky. Zay miasa. Zay koa tsy miasa, zay tsy mihinana, zay tsy mahavita magnefa loyer. Zay mipetraka en France, ça fait sarotro. Zay tsy mahavita mandeha Madagascar isan'andro. Mais anao donc mety mahavita mandeha Madagascar isan'andro. Za ni démissionné, madame, nandeha nizaha mamako tagny. Ni démissionné asa tsara, asa tsara. Fitiavagna, fitiavagna zegny, madame. Fitiavagna zegny. Aza atao karaha zegny. Respecter olo. Fa anao tsy recul, tsy ampa-recul zay, madame. Zegny. Mety zegny but-nao io. Mety zegny but-nao io beka regny zay. Ah, vola e. Non, non, madame. Diso hevitra anao. Maro koa olo nagnampy izy. Tsisy mivolagna. Tsisy mivolagna. Fa maro olo nagnampy izy. Et merci aminareo. Merci aminareo. Merci beaucoup aminareo. Misy raha angatako aminao hely fo. Tegna hely fo. Adoso amin'ny vavanao agnaran'ny mamako azafady. Satria tsy magnaja izy anao, madame. Tsy magnaja zay zanany anao. Tsy fombanay mikoragna, mivolagna karaha zegny amin'ny magnangy. Fa quand c'est trop, c'est trop. Artiste-nay, merci aminareo, ro artiste avy amin'ny fo madio, amin'ny fo madio, tagnano raha io. Maro artiste tsary nampian'ny Nini, tsary nampian'ny mamanay. Fa reo navy amin'ny fo agnatin'ny association ty. Fo madio. Reo tsy nangataka nino. Amin'ny fitiavandreo Nini Donia, reo musicien volagninao io. Azovy nampahavy reo eto en France? Azovy? Antania reo. Antania reo tsara azafady. Mamako koa nagnano e. Fa maro fo olo tsy mahay. Non, maro koa olo mahay. Maro koa olo mahay. Fa mamako nagnano amin'ny artiste, zay koa zanany. Histoire hainay, histoire anazy, histoire ny la musique nazy. Non, izy mahay e. Resaka agnarana hommage tour ty. Hainao dikany tour zegny, madame? Misy olo te organiser koa hommage io amin'ny tanànandreo agny, fitiavandreo mamako. C'est normal, titre hommage. Ino koa problème amizegny? Anao za raiky fa mety misy problème amizegny, madame. Bôka eo maro olo tia Nini fa Nini mangataka aminay ataova daty zegny aminay aby parce que zay koa olo jiaby koa tsy mipetraka tany araiky amy France eto. Donc maro olo tia Nini hoe azafady anao mety mizaha commentaire jiaby igny dikan'izegny manjary hommage tour. Tsika jiaby samy malahelo amy raha nandalo. Zegny mahatsara zegny maro olo mi-soutenir sady magnamia force zahay koa olo mi-soutenir io. Azonao? Magnamia force zahay. Merci aminao. Merci aminareo. Parce que be pression amy raha io na zay zanany be raha nandalo io mais mila mahery fô. Matoa zay avy amin'ny olo mangataka io ataonay hevitra avy amin'ny vilindreo io mba mi-rencontrer reo, eo mikoragna, reo magnamia soutien mba tohizanay koa la musique ny mama apody atao zegny objectif ny hommage tour io tour. Fitsanganana vola, madame, fitsanganana vola milliard zegny. Fa angatagna Zagnahary zay azo milliard zegny. Beka ampianay olo a Madagasikara igny. Anao nivolagna resaka don nataon'ny association Nini Donia t'Ambilobe. Mety tsy ampy aminao fa zay nagnano vitanay. Aia maninao, Madame Beriziky? Aia ninao? Azafady, aia ninao? Tsy ampy aminao izy igny kanefa anao tsy magnamia rô. Ampia zay basy, ampia. Simple mi critiquer olo, sarotro magnano raha. Atsika continuer fo. Zay mahay motiver fo zay ato havako aby. Mahay motiver fo zay havako. Satria zay te hagnano raha tsara. Soa ny fiarahantsika volagnin-droa zay. Tsisy marimarigny zegny, madame. Za koa magnano remerciement amin'ny soutien-nareo maro be io. Tegna zegny, tegna remerciement aminareo za. Satria maro soutien azonay aty. Za avy tamin'ny répétition tagny nahita olo. Nakeo hira zay merina la famille ndreo, tegna remerciement aminareo maventy satria fitiavagna anareo maventy aminay. Olo karaha zegny tokony volagniny eto fa tsy olo mandroba-draha agny. Zegny hafatra havako aby e! Merci aminareo navy ta Clermont Ferrand tanànan'ny mamanay. Merci nareo jiaby ni soutenir projet tsika ta Clermont Ferrand. Merci nareo artiste benevole. Merci beaucoup du fond du coeur. Amina association tsika io. Misy ohabolagna tsika gasy mivolagna akanga maro tsy vaky hinamboa. Dikan'izegny tsika mila mitambatra avako aby e. Zegny mitambatra vato, zegny misaraka fasana. Hommage tour le 8 juin à Marseille. Hommage tour le 29 à Toulouse. À bientôt.